Salama tompoko ô! Salama ianao. Tonga soa ato amin'ny Tip Top ramose, inona no azo anampiana anao? Ie, hitako tamin'ny Facebook fa toa hoe manao promotion hono nareo? Eny tompoko, misy tokoa ilay promotion an, fa ankoatra an'ilay promotion an, dia maro ihany koa ny zavatra afaka jifainao ao anatiny ao. Afaka mandroso ramose. Zany e! Eny ary, misaotra anao nampahafantatra an'izay. Ato izao ahitantsika karazan-javatra congelé. Aleo ary tonga dia atomboko amin'ity e. Aleo ramose hakako panier, amin'izay ramose tsy sahirana. Ty ary tompoko. Misaotra anao. Hay ve misy fitaovam-pianarana koa ato aminareo e? Eny tompoko. Complet avokoa izy ireo a, fa ankoatra ireo a dia manana kilalao an'ankizy ihany koa izahay a, sy zavatra ilainao amin'ny fiainana andavanandro na amin'ny andro fety ihany koa. Afaka mandroso ramose. Ary misy flocon d'avoine ve ato aminareo? Eny tompoko, ato daholo izao ny céréales a, dia ireto ilay flocon d'avoine tediavinao. Ary hono hoa, misy an'le mafanafana ireny nga ato aminareo? Humm, ie, misy, misy, ary amin'ny sisiny ary izao no ahitana anazy. Hay e, aleo andeha hijery an'izay ary e. Mba asio mortadelle mélange 100 grammes ange azafady e. Ohatr'inona ilay izy moa? 190 mille ariary. Hay e! Tena misy anajanonana angamba fa tena tsy ampy ny espèce aty amiko a! Hitan-dramose, raha ohatra tsy ampy ny espèce any an-dramose a, dia afaka payer monsieur par carte bancaire na par mobile money a, ny achat rehetra izay ataon-dramose ato aminay. Hay izany e! Tena mahafinaritra kosa ato amin'ny Tip Top izany a! Maka izay tip top. Hitanao eto Andravoahangy ambany, akaiky ny rond point. Tip top, le meilleur choix!